Za niany i-pose question aminareo. Za teo mivolagna fa niany za mi-pose question anareo, asa diso zaho zegny amizay volaniko, asa je suis dans un autre planète, tsy azoko boka azonareo. Voalohany, amle adin'ny Baba ndraiky Daf, adin'ny Baba ndraiky Daf, dikan'izay anareo masaky magnaboaka le karama, le 13e mois mihitsy, sakinareo miboaka agnaboaka izy 20 millions d'ariary. Ataova sérieux, ataova sérieux. Malagasy tsy mitondra, tsy mikarama zegny feky le farany, même pas le 1%. Azonareo zegny? Anareo amizay masaky mivolagna zay mila 13e mois. Anao niasa même pas 4 mois, anao fa mitaky 13e mois. Or que Malagasy, volaniko aminareo zay, firy 20 000 personnes zegny mahazo, 20 millions de personnes zegny mahazo 1 million d'ariary, fa parendreo amizegny ne anao miataky 13e mois. Possible za diso, anao tsy niasa un an, anao fa mila 13e mois. Azafady kosa, tsy possible raha karaha zegny. Zegny amizay anareo fahitako anareo mila mandoto raha ataony colonel Michael izy amizay ataonareo devant tout le monde igny amizay. Sasany masaky mivolagna: "Ah, zavanareo olo na napetsaka ny colonel Michael eto, zava miady lalandava reo." Azonareo raha tokony ataonareo agnatin'ny bureau nareo, ataonareo agnatin'ny bureau nareo ino problème nareo, fa tsy aboaka ino amizay. Mba problème ny tomobily ke andeha dégonflena pneu karaha somany tsy haiko volaniko zegny, karaha somany tsy haiko volaniko aminareo zegny, grave. Bonsoir, bonsoir à tout le monde hein. Bonsoir. Non, tegna tsy haiko zegny zay atanao zay amy l'armée izy koa, fa karaha zegny misy olo miady karaha igny, ireo roe samba roe asitsiky ary reo famono faty ary reo, tu vois? Eo amizay reo mandeha migiaka labiera ya. Non, tsy normaly idirako koa zegny, mila misy olo andoto fitondragnany colonel Michael, fa za eto ary tsy zaza raiky. On va se battre à mort s'il faut, on va se battre à mort pour le défendre. A karaha zegny koa colonel Patrick miteny namagna colonel Patrick tsy asitriko izy koa naka marigny marigny fo izy koa diso diso fo. Azonareo zegny, colonel Patrick miteny fa ah, izy nitory Ravatomanga fa nalainy Fanirisoa andraiky Dayakofali fitoroagna nataony. Azalahy mon colonel e, hitanao fa ireo nitory nalaindreo fitoriananao, nagnino anao mbola nagneky niaraka amle fitondragnandreo teo? Niany question fo raha volaniko, nagnino anao za ataon'olo karaha zay, za fa miala ao edy, za fa miala ao edy. Natoa anao ny nipetraka ao, dikan'zegny misy raha nandalo tao mon colonel. Anareo volagna fa colonel Michael a tsy tia merina, azao mba premier ministre atao ao, azovy ny ministre atao a. Anareo volagna colonel Michael mpiasan'ny karany, azovy zio avo IST maromaro ro boneny karana avo IST ao a. Zay volaniko, haiko anareo tia andoto colonel Michael, maro anareo tia andoto, fôtony anareo mila place-nazy, mila place-nazy, fa izy le amy toerana atao leranareo amy toerana eo nareo mavita michoisir zay olo tianareo, zay olo tianareo. Pour l'instant, c'est lui qui décide. Même zay ty mandefa CV tsy alainy, c'est lui qui décide. Alefako CV nareo a, mais c'est lui qui a le dernier mot, tout simplement. Leranareo io koa aleva ololony tsara aminareo, fa ampanongeny karaha fanjakana, fa mino raha tsy ataony colonel Michael. Non mais franchement, za tegna mizaha fa hitandreo fa raha vitan'ny colonel Michael en espace de 5 mois io tsy arakandreo. Fôtony ireo fa teo bôka, ireo fa teo, mila mandroboka amizay rô izy io. Continue mon colonel, de toute façon zay ny volaniko, le chien aboie, la caravane passe. Zay tsy mety aminao, sanction immédiat. Tsy magnaraka raha novolagninao, sanction immédiat. Niany anareo mivolagna hoe premier ministre, ambilanareo premier ministre miasa, même araiky teo ny niasa, même araiky teo ny niasa. Fa colonel Mikael miteny ah izy koa tsy teny vahoaka, tsy magnano asanazy izy, adosiko papier A4 dans 4 mois. Volay nadosiny, tout simplement nadosiny. Raha raiky koa volaniko, volaiza atsika le fiadivagna entre Merina ndraiky côtier, alohany magnano concertation nationale io, mila mipetraka agnabony la table olo jiaby, fôtony raha zegny misy marigny, misy raha marigny zegny, fôtony anareo Antananarivo micommande les six provinces, les cinq provinces, fa tsy rariny. Andeha angala passeport, mila mandeha Antananarivo, mivote budget provincial, mila mandeha Antananarivo, raha jiaby mila atao Antananarivo. Raha zegny misy marigny. Alohany magnano concertation nationale, volagna antsendriky, il faut creuser l'abcès, volagniny sasany, tu vois, pour mieux comprendre. Tout le monde va s'asseoir sur même table. Ino avian'ity ary anareo mpanao politique zay avy eo, au lieu de abroger raha jiaby zegny, au contraire anareo magnano fausse promesse, adosinareo budget provincial jiaby, adosinareo, alefanareo agny Antananarivo agny amizay anareo micontrôle raha jiaby, impôt zegny anareo micontrôle, le port anareo micontrôle, tu vois, le Jirama anareo micontrôle. Karaha izy koa, fa karaha zegny volaniko zegny, adosoa bureau jiaby amy province, ataovanareo direct Antananarivo jiaby. A raha zegny tokony adosinareo. Concertation nationale zegny, fa volaniko aminareo, c'est pas la concertation nationale qui pose le problème, c'est la mentalité, toetraigniny gasy mila miova. Fa hita maso zio karaha ataonareo amy colonel Michael io, zay olo ambelanareo, même pas 5 mois izy io anareo fa feno critique izy amin'io. Tsy instructif volaniko, juste mankaratsy, destructif izy. Fa maro raha nataon'ny colonel Michael. Azovy zio mi iry baba mavita baba mavita mivolagna niany izy miady a bidon jaune, comme par hasard fa tsisy bidon jaune zio milaritra a, tsisy zio délestage kirikiry a. Za tsy mivolagna ah ils ont étouffé le délestage a. Karaha zegny koa amy Toamasina ao, Atamatavy, fa misy magnano kolokolo anareo Jirama edy e, fa misy magnano kolokolo anareo amy lalagna zegny, amy lalagna izy koa ro commerçant aby io magnefa vola, amboarinareo jirondreo izy koa, tsy magnefa vola, retardenareo jirondreo a. Raha zegny marigny, exemple ary mandafo glace ary zay, mandafo glace a Toamasina ary, lalagna anazy amy fasy eo tsy mety amboarinareo, or que raha zegny vahoaka fino, même anareo avy eo a Toamasina ao mandeha mihina glace amin'ny ola volaniko aminareo zegny. Donc mila idioviny toetsaintsika malagasy volaniko zegny. Ary concertation nationale volaniko aminareo zegny, ambilanareo tseniky mipetraka agnabony la table olo jiaby, anareo jiaby mpagnano politique, soi disant vous êtes bon, vous êtes les meilleurs. Non, vous êtes pas bon, vous êtes pas les meilleurs. Niany anareo magnasary mivolagna fa mahita solution ao, tsy solution zegny. Le seul solution, mipetraka agnabony la table olo jiaby, mivolagna ino raha tsy manjary, ino raha tsy mety anareo zegny. Par exemple anareo zegny izy koa olonareo zegny alain'ny colonel Michael zegny, olonareo tsy niaraka tamin'ny firongona izy a, ambelanareo izy mandeha tsara. Firy député amin'ny firongona ao mbola napetraka ny colonel Michael fo, napetraka fo ty reo voafidy soi disant ao, tsisy olo nifidy reo. Zaho fa mivolagna aminareo zegny, maro alabato tao. Nagnino magneky anareo? Ke ninay niany ny zay olo soi disant miaraka amin'ny Orange volagninareo zay boka alotovinareo zay boka. Ah, olo io niaraka tamin'ny Orange, tsy mila apetsaka eo forongana an'Andry Rajoely zegny. Ah, ninareo ndraiky, que ce soit Tuléar, que ce soit n'importe où, que ce soit Tana, ah, mety izy. Fa ninay tsy mety. Exactement, Gaëtan, zay fa nivolaniko teo anie, io ady boka ataondreo soi disant hoa état fédéral soit décentralisation effective tsy mety fa mampiditra ady boko. Non, c'est eux qui ont créé les ady boko. Ireo ny créé ady boko io. Imagine volaniko zegny, ah, or que niditra azy io pont Isafy ao, olo jiaby mila io. Tsy amboarigna izy, priorité ndreo ataondreo téléphérique, trosa be. Io amizay raha tsy mandeha normal zegny aminareo, anareo mahay politique zegny, anareo intelligent, tu vois, il faut des gens intègres, intelligents magnano politique, fôtony tsy mbo anareo zay magnano politique, tsy mbo anareo zay magnano politique. Pourquoi? Parce que direct izy ataonareo farinagna be le caution mitandatsaka présidentielle, fôtony anareo fa vokin'ny alitra vola alainareo zio, nareo mivolagna ah caution zay. Ny volaniko amy colonel Michael, mila zahagna raha jiaby zegny. Maro asan'ny colonel Michael io, maro asan'ny colonel Michael io, raha vitany fo tsy vitanareo, volaniko zegny. Justement, Aïcha, mais oui, justement zay ny volaniko atsika, volaniko ambilatsika izy miasa dans un an possible, za mahavita amy contrat izy koa misy raha tsy vitany, même si agnatin'ny raha tokony ataony io normalement tsisy fampandrosoagna, normalement raha tokony magnadio élection ho avy fo raha ataony, fa izy ndraiky fa magnano développement mampadio zava port ny Diego, volaniko zegny, zava bateau postal mandeha boaka Diego, tu vois, raha jiaby zegny teo fa ny existe taloha teo. Nisy bateau, volaniko aminareo zegny, boaka La Réunion mandeha Diego Suarez zegny. Raha tokony ampodinay au moins légumenay boka, fôtony tapanareo pont-nay boka, pont-nay tsisy dikany aminareo zegny, hein, colonne vertébrale nay boka igny, tu vois, pont Mahavavy Isafy andeha potinareo izy, tsy amboarinareo. Pourquoi izy tsy amboarinareo? Fôtony vous êtes le gagnant enareo, fa raha boaka aminareo jiaby tsy maintsy hanonga raha jiaby, fôtony boaka Antananarivo izy ty e, or que port izy tsy amin'ny agny, port Toamasina, Tamatave, Nosy-Be, Diego, mais raha jiaby lafo agny jusqu'à amy sira zay zay misy lasaliny, mais sira lafolafo a Diego toy zay izy Antananarivo. Zay ny volaniko, za mivolagna aminareo, concertation nationale ambilanareo, ninaka zegny manokana, anareo koa tia hagnano concertation nationale. Zay ny volaniko, ataovanareo isaka province misy concertation nationale, fôtony izay boaka Diego tsisy vola andeha hagnano concertation nationale agny Antananarivo, ary kaza choisinareo olonareo zegny andeha hagnano concertation nationale e, nefa olo fa nifidinareo, ah, ty e, ty mandeha io, olo anginy ty a, agnafody vava izy avy agny aloha ty andesigny agny, azao mangala izy, azao mangala izy, ile député aby io ao karaha navian'ny colonel Michael ta Diego Suarez, volaniko zay ny fidianandreo olo andeha koragna amy colonel Michael, karaha ta Paris koa diaspora avoafidy olo jiaby izy koa anao mizaha agnarana jusqu'à ny anty ampidianinareo agnarana ao izy koa nareo masaky marigny, ampidianinareo azovy nikoragna tamy colonel Michael tao. Ah, zegny edy matiako za, volaniko électron libre a, haiko za andeha any, za mikoragna zegny. Vidéo-naka, question naka: karakory baba, karakory baba, karakory colonel Patrick a, anao zio avo IST, est-ce que c'est la faute de colonel Michael? Non, pourtant atsika maregny colonel Charles teto ta La Réunion izy avy agny, regninareo izy magnano asanazy. Azovy mivolagna izy? Tsisy olo mivolagna izy, tsisy olo mivolagna izy, asanazy ataony tout simplement. Anao nahazo asanao, marina raha mandalo, colonel Patrick, zay ny volaniko. Ce que t'as, il faut pas être impulsif dans des trucs comme ça là. Miambesa antsendriky, tu vois, anao koa misy problème, ambesa. C'est en espace de 4 mois volaniko zegny, tout n'est pas anao zay mivolagna fa Fanerisoa, anao mivolagna Fanerisoa, ah, arrêté karaha ty fôtony nagnano kolikoly, tout de suite arrêté Fanerisoa. Jamais de la vie, tsy maintsy magnano enquête antsendriky Fanerisoa io izy mahavita mivolagna, ah, marigny raha volagniny colonel Michael tapata zay ny volaniko. Tsisy olo zanahary ao, nul n'est au-dessus de la loi. C'est pas parce que anao tagnatin'ny gouvernement ke raha volagninao niany, allez, marigny direct. Mbola tsara fagnahy colonel Michael, volaniko aminareo, mbola tsara fagnahy. Accusé diffamation, accusé nareo fa nangalatra la montre izy. Ah, franchement, sérieux, sérieux. Ah, zegny vidéotsika e, tsy ataontsika lava izy fôtony maromaro mbola tsisy méga volagniny sasany, ataontsika madinidinika raha io fo izy. Fa question naka, 13e mois nao baba, azafady aminao fa tsy possible e. Izy koa aminaka manokana, za mizaha karaha manigasy anao miattaque 20 millions 13e mois, ino asa vitanao? Ino asa vitanao antsendriky a en espace de 4 mois? Za teo pour anao zegny volaniko aminareo, za hato volaniko aminareo zegny izy koa marigny, marigny fo possible izy, marigny aminakahy, tsy marigny aminareo, fa miattaque 20 millions pendant que les Malgaches mikarama 1 million, même pas 1 million d'ariary, même pas 200 000 ariary. Anao miattaque 20 millions, soi-disant 13e mois. Anao 13e mois zegny, olo niasa pendant un an au moins nisy résultat izy, fa andeha dégonflenao pneu. Ah non, franchement non, tsy agnatin'ny lalàgna zegny. Après tsisy notification izy fa nivolagna aboa notification, tsy naboakanao notification karaha zegny io. Amizay nareo mankaratsy colonel Michael io, l'image colonel Michael ro batinareo, volaniko zegny aminareo koa de zegny volaniko izy koa amy Facebook ty raha io, fa tsisy raha mety asitriky. En plus place nareo important, anareo devant tout le monde, anareo magnaboaka cinéma nareo, c'est du cinéma ça, karaha boaka l'école taloha, volaniko zegny, c'est du cinéma mandroboka fitondragna ny colonel Michael. Ary zay tsy agneky, zay tsy agneky, ary zay hiady mafy izy koa mare colonel Michael magnaratsy manjary. Zay voalohany mivolagna izy raha zay fa nivolaniko eto zay, volaniko, j'ai pas de, tu vois, agnaty raha karaha io, j'ai pas de, ah non, quand j'ai envie de dire, je dis. Ah ouais, fa raha ataony colonel Michael, continuez mon colonel, vous êtes sur la bonne voie, vous êtes sur la bonne voie. Les gens qui disaient, ah, anao miprotéger karany, hitandreo fa misy IST zio avoa karany, olo maro maventy karany, maro maventy atsika teo nivolagna quincaillerie 2000, za fa nivolagna izao e, tu vois, maromaro olo agnaty ao ary mbola tsy vita io magnano izy koa mitory zegny, volaniko aminareo zegny, tu vois, on peut pas dire à tout le monde, oui, t'es victime tout de suite, anao andeha prison. Non, d'abord laisse le temps, misy dossier amboarigny zegny. Le problème tamin'Andry Rajoely teo, anao izy koa fa tondroegna karaha ty, anao fa direct agnatin'ny prison, tsisy enquête ke zegny andeha ampodiny colonel Michael. Je suis désolé, non, je suis désolé, non, za io tondroegna ke tout de suite za andeha ampidirinareo agnatin'ny prison, j'ai même pas le temps de me défendre. Amblazy se défendre zegny amizay, volaniko anao colonel Patrick, anao niteny hoe anao nitory Mamy Ravatomanga nalainy Daiakofalia ndraiky Fanerisoa, nagnino anao mbola nipetsaka tagnatin'ny fitondragnandreo? Tokony anao nivolagna anao, non, j'accorde pas, je veux pas, direct anao nadio tamizay. Mais anao tato amizay nivolagna koa anao atsika fa anao tsy tagny taia voaloha, za fa mivola, sois pas impulsif, laisse le temps au temps. Maramila fa karaha zegny, mila miamby, on observe d'abord le terrain, on observe comment c'est, tu vois, et après là on va commencer à porter la solution avec les gens qui sont avec, tu vois. Mais là tout de suite, non, ah, on va arrêter ça, non, je suis désolé, tu peux pas arrêter les gens comme ça. Eh oui, Marion, c'est des histoires à la con qui, en fait, leur but, volaniko aminareo zay, c'est de salir le colonel Michael, mais ils arrivent pas. Ils arrivent pas par tous les moyens. Tout le monde izy tsara politicien zay, volaniko, politicien mahavita mamadimady karaha igny a. Amezako vola anao e, a tianinao e, anao mila place, amezako vola e. Zay nivolagna azy io. Petit à petit, voilà, il a pris son train tranquillement, tu vois, il a pris sa place tranquillement, tu vois, il a pris son terrain tranquille. Maintenant, vous allez voir, c'est ça. Maintenant, vous allez voir comment je vais travailler adosy na moramora raha zegny. C'est ça que je vous dis. Ta Diego izy nivolagna ambesa volagniny: petit à petit, je vais enlever tous les gens qui zay. Volagno ireo baba igny tokony esoragna, mon colonel, tokony esoragna igny nandoto igny. Tout de suite, il faut enlever les pommes pourries comme ça, il faut enlever tout de suite pour ne pas pourrir les autres. Ah, en plus, hita tsara document anao 20 millions d'ariary. Allez chier donc. Ah non, ah non, franchement non, je suis pas d'accord avec ça, jamais. T'as pas travaillé un an, tu réclames déjà. T'as pas montré ce que tu peux faire, hein. T'as trouvé sur les avions Boeing 777, t'as pas encore prouvé ce que tu vaux et tout de suite tu vas réclamer 13e mois. Je suis désolé, non. Ah, tsy mety zegny izy e. Merci aminareo, bonne santé.